Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Ambatomiherina. Solofo José. Mémé. Alain. Sophie. Faly. No namelona ny tantara. Nandray feo. Tsy Ortix Randrianarisoa. Manatontosa. Sophie Ravelomanantsoa. Fa mbola tsy mazava amin'ny fara ihany ve ny fandehan-javatra e? Ka tsy tsara aloha hoy ianao ny hanovana ny président ko. Izay indrindra ka. Satria ho simba daholo ny fizarazarana ny afera azo atao rehetra izay efa mba efa nifanarahana ka efa mandeha tsara hatramin'izao. Indrindra moa mbola be ny fianakaviana tsy nahazo toerana, dadatoa ohatra izao. Ordimby an! Raha ny filankevi-pitantanana ara no soloina araka ny hevitrao ka ho voatsoka eo amin'ny toerany Cousin Paul dia ahoana? Dia atao indray izay hahatafiditra an'i Robert vadin-dry e! Nefa mino aho aloha fa tsy hisy an'izany e! Nahazo sitraka be tamin'ny Président mantsy izy tamin'iny raharaha tao ambany atsinanana iny. Hay! Ary aoka aloha ny amin'iny fa ity resaka any Ambatomihaino ity izao no manahirana kely ka. F'inona ny olan'i Dama io e? Moa tsy antsika ve io tany io? Ny hoe tsy antsika ve tsy efa antsika e? Fanaky mora foana neny hoe amidy amin'ilay karana teo hoe fa tsoralino io tany io. Jereo ilay tany eo eo an-tampon-tanàna iny izao. Ny tsy fantatra teo izay nahazo an'i Neny fa tonga dia nomen'ny kaominina nanaovana ny biraon'ny firaisana ilay tany. Ary raha ny tany eo ambany avaratra indray rangaha no asolony eo ambany atsinanana raha tsy manaiky Neny a! Izaho koa aloha efa nieritreritra an'izany Izany ihany e. mihitsy hoa! Fa ny mahagaga ahy nge ry farany dia inona ary no anitrikitrihan'i Fatsoralia fa ny tany aty Ambato aty amintsika ihany no ilainy? Ho inonao izay antony ihany e! Rehefa tsy votsotra eo fitondrana fotsiny isika dia izay. Aza adinoina fa na i Ary zanakao na i Beby zanako mbola tsy maintsy alefa any an-dafy an! Hum. Hum. Ary ireo vatsy sy volamena koa mbola tsy maintsy mila vola be e! Na dia ny fanangonana azy fotsiny aza. Ohatray. Efa tonga tsika ity. Hum. Ndeha fara tonga dia makany amin'i Neny any an-trano fa za hijery an'ilay tany aloha ka. Aza ela any ary Dimby an! Ary hono aloha e! Tonga dia ho lazaiko an'i Neny ve ny anton-diantsika? Ah, ok aloha fara. An? Izany maimaika izany ihany ange no tsy mampety ny natao rehetra teo aloha e! Manahoana ianao? Manahoana ianao? Tsy eo angaha Neny? Neny iza? Fa Ramatoa Ramada re e! Tsy ao. Fa nankaiza? Fa iza ianao ary inona no itadiavanao azy? Fa tsy za ve no tokony hanontany anao e? Raha hividy mofo gasy kafe ianao dia tonga dia mividiana fa aza eo mibiadikadina eo ka! O rangahy ty a! Fa iza ianao no miteny toy izany amiko e? Tsy fantatrao angaha za? Ataoko inona koa ny hahafantatra anao e? Ha! Fa angaha izay rehetra mpividy mofo sy kafe eto dia ilaina fantatra daholo ny anarany? Za no i Fara, zanak'i Ramada. Mazava? Zanany ianao ka inona ny anontanianao azy aty amiko? Odry, fa tsy tranon'i Ramada ve ity e? Ary tsy ato ve izy no mipetraka? Tranon'i Neny ity ary ato izy no mipetraka. Ka aiza izy? Aza zara matoa ty ny adalainao eto a! Ohatra e! Sao dia mba mpisoloky ary ianao ty? Fa mpisoloky ahoana koa ary a? Ka ianao milaza fa zanany, nefa tsy mahita izay misy azy akory. Ohatra e! Ary mialà teo ianao fa hiantsoako vahoaka eo sady manelingelina mpividy zavatra ato amiko ka! Ary ianao ka? Ahoana moa no ahafahanao miantso azy hoe Neny, an? Fa antsoiko hoe Dada indray izany izy aminao? Ary mesora teo aho ianao fa ho torahako amin'ity vilanina mofo mamay ity an! Ah! Fa haninona aty fara e? An? Tsy onga neny? Tsy haiko re! Tsy hay ahoana e? Voalohany aloha dia niova be ny tanànan'i Neny. Lasa nisy mpivarotra mofo gasy sy kafe izay eo an-tokotany eo. Dia mivarotra mofo sy kafe nge izany Neny e! Inona ny olana ny amin'izany? Tsy i Neny fa misy tovolahy mandreraka be izay ao e! Ary Neny aiza e? Oh, dia tsy haiko. Ahoana tsara hoe ry Tsy Fara? haiko an! Niova ny trano hoy ianao dia misy mpivarotra mofo sy kafe eo an-tokotany. Ary Neny nefa tsy hitanao. Hum! Sao mba tsy tany ary ianao ity ka? Mety diso adiresy ohatra. Iny ve adala e? Tranona lehibe hafa izay lazainao fa tsy ho haiko indray e! Mety mitombina ange izany Fary e! Firy taona moa tsika no tsy namangy an'i Neny taty? Tsy efa ho folo taona? Koa rariny raha toa ka misy fiovana ny rehetra e! Ny tranon'i Neny aloha dia nisy fiovana tokoa e! Hitanao ilay latabatra kely fivarotany sakay sy sakamalao taloha iny e? Efa nanjary nasiany trano kely hivarotana mofo sy kafe ary lasopy amin'izao. Ka na ny tanàna aza ity hitako mba mivoatra kely ko! Zay aloha e! Ny lalana aza na tsy vita tara efa mba malaladalaka. Ny trano koa mba saika efa miloko avokoa sady ny tsena efa misy ny ilaina rehetra. Sady miitatra e! Fa ahoana aloha ny fijerinao ny biraon'ny commune e? Sady lehibe no tsara tarehy. Fa efa miteny firaisana ihany aho ry Fara dia maninona aloha raha mandeha hanatona ny ben'ny tanàna tsika e? Sao mantsy mba misy afera mety atao miaraka aminy ko. Izany tokoa ange no tokony nataontsika voalohany e! Ary za mino fa ankoatra ny tanintsika dia tsy maintsy misy vatosoa azo trandrahana eto. Marina izany ry Fara. Tadidiko. Tadidiko tsara fa ery amin'ny vato be mevina ery ohatran'ny misy zavatra ihany ko. Nefa dia mbola tsy nisy nitrandraka hatramin'izao. Mandrosoa ary nareo tompoko dia mahazoa toerana. Misaotra. Ohatray, raha tsy dia hoe manohy avingana ingahy ben'ny tanàna, tsy ianao ve ilay anantsoina hoe zanak'i Nely e? Izaho indrindra tompoko. Fa iza moa nareo azafady e? Araka ny voalazan'ny sekreterako mantsy dia hoe ianareo no dimby sy fara zanak'i Fa Mada. i Didi sy Fafah re ry zazah, tsy tadidinao ve? I Dimby sy Fara zanak'i Mada etsy Antanisoa re! Ah, dray, azafady indrindra, tena mampiova olona marina tokoa ny elako ity Marina raha mba nahafantatra anareo dahy raha nifanena teny an-dalambe teny tsika a! Mitombina ihany ange izany ry Ingahy Maire e! Efa miha-antitra re! Ah, tsy izany velively ka! Aiza le nareo dahy kely manifinify taloha nefa ankehitriny fenofeno ery! Mety angamba ny atao a! Fa, fa zao e! Alohan'ny hilazanareo mianadahy ny fotodianareo an, dia mba mamelà aloha hisolo toerana ny firaisana eto Ambatomihevina. Ambatomihevina iray manontolo izany, hanolotra ny fisaorana feno anareo tamin'ny nanomezanareo an'ity toerana nanorenana ny biraon'ny firaisana ity, ary koa ny nahafoizanareo ny taninareo ao ambany atsinanana hanaovana kianja fanaovan-danonana e! Ah! Edrey, tsy misy isaorana re ry za. Azafady ry ingahy ben'ny tanàna, tany nahafoizana ange eto ka rariny tokoa raha mba mitondra ny anjara birikinay re izahay e. Efa nampitondra izany fisaorana izany an'i Neny Mada ihany izay kanefa moa eh mamerina indray ny ataoko eto e. Ary angamba tsy mahadiso ahy ny manasa anareo amin'ny fetin'ny taranaka amin'ny faran'ny taona izao. Fetin'ny taranaka? Ohatran'ny tsy ho afaka angamba izay ry ingahy maire a. Ah! Tsy afaka? Fa ahoana e? Efa dia mba betsaka ihany izay vitanareo teto izay ary na ny filan-kevitra monisipaly aza maro ny mbola tsy mahafantatra anareo akory ko. Tsy izany mantsy ry ingahy Mera fa Eh? Eny e, somary maromaro sahaninay mantsy izay mianadahy ka izay no nahatonga ny fara avy hatrany dia nandà Ka izay mihitsy manko. Sady neny koa efa solontenanay re e. Nefa dia amin'io fotoana io koa no mba tiako ho ianareo mihitsy no hanolotra amin'ny fomba ofisialy ireo toerana roa nomenareo ireo. Ay e, eny ara ry ingahy Mera, raha izany dia ekenay no tonga, fa mba aoka re mba atao tsotsotra ihany ny lanonana e. Angaha moa dia hoe hisy zavatra be manahoana e? Lanonana ambanivohitra ange izy ity e. Na izany aza dia mahamendrika loatra anareo izany toetranareo izany. Hein? Hafa ihany ny nahita fianarana sy ambony fisainana e. Raha olon-kafa angamba no teo amin'ny toeranareo an, dia efa niedinedina sy be famaritra ery. Oka re ry ingahy Mero. I Neny no tokony mendri-piderana indrindra ny amin'izany ka. Izany tokoa re ry ingahy Mero ô. Aleleo angamba izay hangata-dalana amin'izay e. A, hay andeha nareo ô. Ka tsy aleo ve mba ampahafantariko an-dramatoa lefitra voalohany nareo e? Mbola ho avy izany e. Aleo izay aloha handeha fa somary mbola maimaika ihany. Izany indrindra ry se ry zazah. Afaka mifampiantso amin'izany ve tsika? Edrey. Voninahitra ho ahy tokoa aza no iantsoanareo ahy toy izany. Dia manantena mafy anareo izany izahay an! Vehivavy efa mivadika atidoha, tsy misaina, mitapy mihitsy e! Marary saina, tia tena izany ravehivavy. Mba moramora re ry fara. Rabona. Ataon'ny olona hoe ianao indray nge no lasa adala io. Tsy rarahako e! Izany ve no mba reny? Tsy mba mieritreritra an'izay lova ho an-janany akory fa te ho deraina eo amin'ny mpiara-monina dia omemena be fahatany ihany ny tany. Amin'izay ny tany tsara toerana rehetrarehetra. Fa inona loatra tokoa ary moa no nahatonga ny zarazaran'ny ny tany tao ohatran'izany e? Marina raha tsy saika torana ny lazan'ny zanaka hoe misaotra anareo tamin'ny nanomezanareo an'ity tany ity hanorenana ny tranon'ny firaisana sy ny nanoloranareo ny tany tao ambany atsinanana. Anjely Nefa io saika omena an'i Fatsoralia raha ohatra ka tsy tiany ilay voalohany. Dia inona ny atao ry Dimby a? Voalohany aloha dia mitonia fara. Io toetranao tonga dia misavo ambony io ange no matetika manimba zavatra tokony ho vanona e. Fa moramora aminao mantsy ry Dimy izany hoe tapi-dalan-kaleha tampoka izany an! Hein! Dia inona izany izao no lazainao amin'i Fatsoralia an? Mitonia hoa ianao. Misy vahaolana foana io. Dia inona ny vahaolana ho hitanao eo izao e? Ny volan'ilay karana, efa ohatrinona ny azontsika? Iny angaha moa ho azo averina intsony? Iny indray aloha dia tsy miverina izany e! Hitanao ary izany? I Cousin Paul ao amin'ny filan-kevitra no asaina miditra an-tsehatra rehefa tena misy ny tsy fetezan-javatra ko. Zay indray nareo zay a! Tonga dia any am-bovonana. Efa be mahatsikaritra ange ity afera feritiry dingy e! Vavany tsy mahita lalana ny an'ireny e! Iza no manao azy hoe tsy mba mikofokofoka mba hanana olona amin'ny fitantanana e! Sady alahelo koa nge ny an'ny sasany fa tsy tafiditra amin'ny tambazotran'ny afera e! Ka zany indrindra! Zao no tena fanararaotana an'ireo olom-pantatra ao amin'ny fitantanana ireo. Ny alahelon'ny mpanenjika ve no ampihemotra e? Izay alahelo kanina? Eny ho'a e! Ka inona ara no atao ho'a? Hay! Rehefa mitony ianao dia ndeha aloha anontaniana neny hoe inona ny antony nizarazarany be fahatany ny fananantsika. Ary rehefa avy eo vao hita eo inona no tokony hatao na hoe iza no hatonina. Ise moa izany ny solofony? Hay ve niverina indray ilay ramatoa io e? Fa inona marina no tena tadiavinareo e? Hitanao amin'izany? Tsotra ihany ry se a! Mba mitady an-dramatoa Mady izay ka ao ve izy sa tsia? Ka ny zavatra tsy azoko ange dia milaza ilay ramatoa efa zanany, nefa tsy aiza ange neny fa any amin-janany e! Maninona? Noho izany tsy zanany io fa mpisandoka. Any amin-janany ahoana e? Zanany aiza? Ô ramose a! Fa iza marina nareo e? Maty! Fa raha tena zanany tokoa ve nareo dia tsy hahalala izay misy an'ny zanany? Marina izany koa toa ohatran'ny mandrebireby ka! Eny ary e! Marina ny tenin'i Se. Misy zavatra mba hitadavanay azy mantsy ka mila mihaona aminy izay. Izay mihitsy. Ka mazava ange ny nolazaiko anareo teo e! Any amin-janany izy hoa ka raha te hihaona aminy nareo dia mandehana mankany. Hum, izao ary. Tsy hanadala an'i Sihely izay fa oviana moa izy no niala teto ka nankany amin-janany izany? Efa ho herinandro angamba izay. Maninona? Fa hanao noely sy taom-baovao any amin-janany ange no nialany teto e! Toy ny fanaony isan-taona. Fa izao kosa ary e! Ohatran'ny mahalasa saina ahy izany fa misy inona marina e? N'inona e? Polisy angaha nareo? Fa ahoana no mahatonga an'i Sy hanontany an'izany e? Tsy haiko. Isan-taona tahaka izao dia makany amin-janany neny nefa tsy misy tonga manontany azy toy izao ataonareo izao. Isan-taona? Dia maharitra hafiriana any izy ka? Ka hoe manao noely sy taom-baovao any amin-janany izy hoa taminareo. Izany ve dia tsy mazava e? Eny ary e, mazava izany. Izay ary fa lasa izay aloha. Fa misy zavatra mahazo an'i Neny angaha? Ka izay ange no antony anontanianay anao eto e! Ka maninona raha tonga dia lazainareo e? An? Fa naninona marina kay Neny e? Fa misy inona e? Ho hitantsika eo ihany izany e! Veloma ianao. E! E! Tena lasa ry zareo marina. Naninona ary Neny? Ary sao mba fantatr'i Neny ara fa ho tonga isika dia lasa nitsoaka izy e! Tsy dia marina angamba izany e! Isan-taona ange hono izy dia mandeha mamangy antsika zanany ko. Ka maninona no tsy tonga any amintsika akory izy e? Ka izay no fanontaniana mila valiny e! Mankaiza i Neny isaky ny fotoana toy izao? Izy anefa efa tsy nihaona tamintsika efa ho firy taona lasa izay. Ary sao dia mba lasa any amin'ny anadahiny ary izy ry Dimby a! Hum, mety marina ihany izany nefa maninona izy no milaza hoe mankaty amintsika? Hum, antsoy an-telefaona rangahy ragasy anadahiny a! Ianao ve adala e? Manala baraka Fa izany. manala baraka ahoana koa ary? Fa mbola tsy tonga saina foana ve fa raha very ange i Neny e? An? Tsy hita mihitsy izay misy azy. Hum, na izany ary aleo andehanana any ihany izy e! Za aloha tsy mba ho afa mandehana ianao no mankany ka. Fa nahoana no za? Adinonao ve fa mainka ange ny ilàn'ny karana an'ity toerana ity e? Ankoatr'izay dia io vato ato ny filan-kevi-pitantanana. Tsy maintsy maka ranoranony amin-dry zareo ange isika sao tsy tafita eo Cousin Paul e! Tsy ho afaka atao izany Cousin Paul e! Efa vita ange ny fitsinjaran-dry zareo e! Ny ankolafy sasany tsy manao afa-tsy ny aferana tany sy ny vatosoa, ny sasany ny aferana fanafarana sy fanondranana entana any ivelany dia ny ny hafa resaka halatra sy ny sisa Sa mbola te hifikitra eo amin'ny toerana daholo ange ireo e! Ka inona no hampiala fotsiny izao an'i Cousin Paul? Ee, izany tokoa aloha no efa nifanarahan-dry zareo. Izany manko. Fa tsy haiko eo ange raha te hampiditra akolita vaovao indray ingahy Président e! Tsy ianao ihany ve nilaza teo fa nahazo dera tamin'ilay afera tany Ambaletsinanana iny ny Cousin Paul e? Na izany aza mila mitandrina ihany tsika e! Efa firy moa izao ny volamena efa tratra teny Ivato teny ka? Hono an, dia rahoviana ary za zany no any amin-dry dadatoa e? Ka na izao ara moa maninona e? Oh Dindy a! Ka ny tranoko amboarina ange mbola mila fanaraha-maso akaiky e! Fa mbola tsy vita ihany ve izao ry Fara? Nareo koa moa be famaritra ohatran'ny rambon'osy ko! Dia ahoana koa aloha ilay ferana volamena atao rahampitso e? Aa, andao ry lody handamina an'izany any an-trano e. Efa lasa angaha letsy ry Solofo ireny zanaky Neny Mada ireny e? Ah, monsieur le maire, zanak'iza ve tompoko azafady? Ah, fa ka tsy nandalo teto amin'lah ireny olona mpianadahy zanaky Neny Mada ireny? Fa tena mino ve ingahy président fa tena zanaky Neny ireny e? Dry, fa ahoana koa no anaovan'lah fa tsy zanaky Neny Mada ireny? Za aloha tsy matoky loatra an'izany ka! Fa nisy inona teto? Ka nitady an'i Neny teto ange ry zareo nefa Neny raha niala teto dia nilaza fa ho any amin-dry zareo e! Ahoana tsara hoe letsy ry Solofo o! Izany hoa! Ary tsy eo izany i Neny Mada? Ka isaky ny faran'ny taona toy izao ange Neny ka mandeha any amin'ny zanany e! Ary efa herinandro izay izy no lasa, dia nahoana no nitady azy aty ireny olona ireny? Izany ve hoy ianao tsy midika hoe misy zavatra hafahafa ao? Marina tokoa ny an'lah ry Solofo a! Toa misy zavatra tsy mazava loatra eo zanako ty. Zay mihitsy prezida. Ary naninona no nalaky miverina ity faritra? Ka tiany ange Neny e! Tamin'ny herintaona toy izao hono izy no nanao noely sy taom-baovao tany amin-dry zareo. Ary sao dia any Manjakandriana any amin'ny rahavaviny ary izy izany? Za indray aloha dia tsy mahavita makany izany intsony ka! Ny lalana mankany koa toa mangingina be ny any. Ny andro koa ity efa mihariva. Sady ny ao an-trano efa miandry ahy amin'ny fety misasakalina ka. Ka efa niantso ahy tamin'ny telefaonina teo nge fa tsoralia e. Izany ve? Ahan. Efa hitany hono le tany ary tiany dia tiany ka dia ny taratasy sisa no andrasany alohan'ny faran'ny taona. Ka inona no taratasy omena azy eo raha tsy hita Neny e? Ary sao dia mba lasa any aminareo kosa ary izy ka? Andry, koa tsy vita ho azy ny afera raha lasa any izy e. Ahan. Andao aloha samy hody dia mifampiantso eo ihany ka. Hay ve miverina ianao Monsieur le maire? Tonga koa ange neny raha mitady azy ianao e. Mandrosoa ianao ry ingahy maire ô! Neny Mada, manahoana ianao? Salama tsara tompoko. Ary toa manao fangalam-pira ange ianareo telo mianaka izany e? Ee, izany tokoa aloha no lazain'i Solofo tamiko teo e! Aa, nifandiso kely fotsiny re izahay e! Hum, tena izany tokoa. Nandalo tany amin'ny biraoko mantsy ry zareo dia niangaviako mba ho avy amin'ny fetin'ny taranaka amin'ny faran'ny taona. Ka nanaiky ho tonga ve izy dahy? Nilaza ny ho tonga aloha ry zareo e! Enga anie! Fa hono ary Neny Mada, Hum! Miasa amin'inona marina moa izy da zanakao ireny fa dia tena mahomby tokoa eo amin'ny fiainana? Tsy an-jaza araka ny fitenin'ny tanora ankehitriny ange ny fiara nentin-dry zareo teto izay e! Ary amin'izay an, samy manana ny azy izy dahy. Humm! Ianao no milaza an'izany ry Ingahy Mera, fa angaha moa dia mahalala loatra izay asan'izy dahy ireny aho e! Na izany aza dia nahatafita zanaka marina ianao ka. Oka re ry Ingahy Mera. Fa inona aloha izato aton-dia e? Ianao ve handehandeha aty tsy amin'ny antony amin'ny fotoana efa tokony hanomanana ny fetin'ny misasakalina izao? Misy tokoa ny anton-dia ry Neny Mada. Hum. Ary ianao ve moa hanafenana fa faly sahirana toy ny banga omeko kitoza ho ahy ny firaisana ankehitriny e? Fa misy inona re ry Mera zanaky ny elo ô? Faly sahirana ahoana? Nahazo famatsiam-bola tamin'ny fanjakana foibe hoa ny firaisantsika e, hanaovana lycée eto an-tanàna, nefa ny tany hanorenana azy indray ity no tsy hitako. Efa tamin'ny volana avril no tonga tao izany vola izany e. Saingy izany hoa aminao e, tsy mahita tany mihitsy izay hanorenana azy. Nefa Tsy maintsy ho taperina io vola io raha raha tsy izany dia averina any amin'ny ministera ary dia ho hadihady be ihany vao hahazo indray. Ny zavatra iray mahafaly ahy aloha ry zanaky ny ela dia ity ianao mikofokofoka hampandroso ny tanindrazantsika ity. Ary dia mba anjarako indray izao ny midera anao sy midera anao sy ireo ray aman-dreninao e! Nahay nitaiza izy ireo nitaiza anao ka. Eh! Aiza ho aiza amin'izany ny anay e? Hum, izay indray no tsy azoko. Raha mba i Dimby moa hozy ianao no ben'ny tanàna teto amintsika, dia ho nanahoana ity tanànantsika ity, ity tanindrazantsika ity hoy ianao? An? Ka hisy ny toy izany indray ve ry Neny Mada? Ny fahaizana ananany. Toy izany koa ny olom-pantatra izay inoako fa tsy hamela any fa. Ho tereny hanatsara ny tanindrazantsika. Tombana ihany izany ray anako. Roa ihany mantsy ny vokatry ny fitaizana ny zaza, na zaza ho tia tena, na zaza ho tia ny hafa. Mbola hiresaka aminy ianao dia hahafantatra azy e. Nifanena tamin-dRagista alina tany am-piangonana nandritra ny hazo noelin'ny ankizy ry Dinika a! Ragista ao amin'ny filan-kevi-pitantanana ve? Fa misy inona hono farany? Efa mihatsara hono izao ny lalana fanondranana volamena sy vatosoa e! Sady niakatra ny vidiny andraisany azy ka raha misy hono ihany dia alefaso. Ka ny volamena sy vatosoa anie tsy an'ny antoko misy antsika e! Dia ahoana ny atao? Hum! Sady aiza koa no ahitana an'izany e? Tiako! Toy ny fanao ihany re e! Iny masom-bahoaka mody miady fa ny effet re fampizarana foana e! Aa! Aoka aloha ry fara! Ny hatratra tsy lavo ka ampio ampio ihany! Aiza hoa neny? Zay izao ny olantsika. Neny ve ho hita foana e! Fa impiry hahita afera toy izao anefa tsika sy ianao ka an! Sady inona koa no ananana an'ireo namana ao ambonimbony ao ireo e! Aa! Aoka aloha zany resaka volamena sy vatosoa zany ka! Aleo aloha neny no tadiavina. Neny ve ho aiza fa eny Ambatomihevina eny ihany re izy fa miafina antsika fotsiny. Izao no ndeha atao ary e! Ho eny tsika sy ianao izao. Dia ianao manao an'izay ahitana azy fa izaho kosa hampiresaka ny zanaky ny ela ben'ny tanàna. Tena azo antoka tokoa ve izany resak'i Madame Fara izany e? Fa i zaza ay, azafady e, i zanaky ny ela ve ahoana e? Miala tsiny aloha raha tonga dia miantso anao hoe zazah e! Sady raha tena iray afera ange tsika sy ianao tokony tsy hisy an'izany elanelana izany e! Eo imasom-bahoaka no mba tsy maintsy mifanaja fa aty amin'ny sisiny kosa hafa ihany ko! Sa tsy mety aminao ve aloha izany e? Izany indrindra ry madame, andraso aloha dia afaka hifampiantso hoe Fafa sy Zaza ve izany sa? Oadray! Inona no maha osa anao amin'izany e? Hein? Ka ahoana? Tena misy marina ve io zavatra noteneninao teo io e? Tsy hoe notenenina fotsiny fa tena azo resahana tsara e! Misy tokoa ny vatosoa, nefa tsy dia fantatro tsara aloha hoe inona marina e! Ny tena azo antoka kosa raha volamena no tadiavinao dia misy tokoa eto amin'ny tanindrazantsika ity, hatramin'ny solika na pétrole aza ein! Ianao ange ry Fafa ny varivarian'ny lavitra ka tsy mahita any ambany maso e! Tena matoky ianao fa misy volamena tokoa ao amin'ny vatomihevina a! Hetra! Teraka teto ange za e! Ary fantatro daholo ny momba an'ity tanindrazantsika ity. Hay! Firifiry ny efa nanao fanadihadiana tety. Zany e! Hein! Samy milaza daholo fa manan-karena ity toerana ity. Misy eto daholo izay harena mety hisy eto ambonin'ny tany fa. Ka izao ary e! Hum! Za no hiantoka ny rehetra rehetra ka ho trandrahantsika ny volamena eo amin'io vato be atao hoe vatomihevina io dia. Dia ahoana aloha ny andro izany e? Dia angaha hisy zava-banona eo raha tsy eo ianao e! Ianao indray dia tsy azo dinganina izany. Dia niala vao maraina ve izany neny ry Solofo? Izany tokoa ramose a! Nilaza neny fa ho any Manjakandriana hono izy ka mbola hiampita fiara maromaro. Hay, fa hono ry se, ahoana moa no mahatonga an'i se hiantso ny reniko hoe neny? Zavatra tsotra ange izany e! Izy tsy mba nanan-janaka mba hanampy azy. Za tsy nisy ray aman-dreny niahy. Dia tafahoana izany ny tia sy ny manina? Nampalahelo ange ramose ny nahazo azy teto izany e! Fa angaha dia nahantra be mihitsy izy e? Nahantra? Eny e! Azo lazaina hoe nahantra ihany izy. Nahantra fitiavana re a! Nahantra fitiavana? Hum! Izay indray no tsy azoko e! Nahantra olona ary e! Izay angamba no azo ilazana azy. Fa voatery misambotra izao olona mandalo rehetra izao izy mba hirahana. Dia tao ny nampifilafila, tao ny nitaky karama isaky ny hirahana. Fa ilay matsaka ny andoharano no hitako tena nampijaly azy. Ary raha ara-bola ry se mba nanahoana? Mba nanana ny ampy ihany ve izy? Raha ny amin'io indray aloha dia ataoko hoe Mba nanana ny ampy sy sahaza ihany tokoa izy e. Ny vahoaka madinika ange ramose tsy dia mba be filàna izany e. Ankalazaina amin'izao fotoana izao hoe mijaly ny vahoaka e. Fa vahoaka toy inona tokoa moa no tena mijaly e? Sa, sa famendrofendroana ihany no tiana atao? An? Ahoana tsara hoe izany tenin'i se izany ry Solofo? Fa inona no mahataitra anao amin'izany ry mose Dimby a? Sa diso ve izany teniko izany? Ny hoe diso aloha tsy haiko e. Fa vaovao amiko fotsiny angaha no ilazako azy. Zao ramose a! Izay madinika itony rehefa sendra anareo manam-pahaizana ireto dia mba te hatao hoe mba mahay ka azafady re raha miteniteny foana aho e! Inona moa no anaovany sy azafady amin'izany e? Samy mba milaza izay heveriny fa mety ange ny olona e! Tena marina izany, saingy ny an'ny sasany toa hafetsena no betsaka ko! Hoy mantsy neny hoe noho ny filana tafahoatra anaka dia saika manambaka avokoa ny olona ka amidiny hatramin'ny tanindrazany. I Neny ve ry se no niteny an'izany? Ie. Ndry, fa aiza i Neny no tadiaviko eto an-tokotany ty Dimby e? Teo hono izy alina nanao sasak'alina taty dia lasa vao maraina ho any Manjakandriana e. Dia nanaiky an'izany lainga be izany ve ianao? Fa lainga be ahoana ary e? Efa niditra tao an-trano ange za niandry tao fa tsy eto an-tanàna tokoa neny fa lasa e. Fa inona marina ary no mahatonga an'i Neny hanao an'izao toetra izao e? Milaza izy fa any amin'ny Titi isan-taona nefa tsy any. Nefa rehefa hitongavana aty indray dia tsy aty ihany koa. Hum. Tena mandositra antsika mihitsy Neny ka. Eh, avelao aloha any izany fa Nanaona ny dianao tany? Tena misy volamena tokoa i Tovdimby a! Ary mbola tsy nisy nitrandraka. Ay, tsara kosa izany ko. Aoriana tsika miresaka an'izany fa mahamaika dia ny ahitana an'i Neny ry farany. Ohatran'ny alaim-panahy koa aloha iny teninao iny, mandositra antsika mihitsy Neny. Hita ho ahy e! Ity izy tsy manana finday ity koa anie mahasarotra ny fahitana azy e. Ary sao dia efa fantany ary fa hivarotra an'ilay tany isika dia io lozany mandositra io e? Ahoana moa no nahafantarany an'izany e? Asa ko. Angaha fa nisy nilaza taminy? Ka tsy ianao ihany ve no niteny fa efa nijery taty fa Tsoralia e? An? Ary tsy hoe efa tao an-trano moa ianao? Ka raha handeha rangaha tonga dia ho tadiavina ao an-trano ny taratasy rehetra mikasika ny tany an? Tsy mety izany ry Fara. Marina fa hoe renintsika izy, fa tsy azo atao ny mikarokaroka ny entany raha tsy eo anatrehany. Ka efa andohalika kosa ange ny ranombary e! Herinandro sisa. Na izany aza e! Ny fahitana an'iny ihany no vahaolana. Fa hono ary ry Solofo? An? Fantatr'i Neny ve fa teto izay nitady azy omaly? Fantany ka. Za milaza ary mino aho fa Ingamera koa nilaza taminy. Dia mbola nandeha ihany ve izy e? Fa angaha kosa nareo nanafatra hoe andraso eto fa hiverina androany e? Marina izany ry farany. Hay niresaka ny sy Ingamera? Ie, niresaka tao an-trano tao izy mianaka. Tonga taty mihitsy izany Ingamera? Hum. Dia hono hoa, inona no resahan-dry zareo tao? Dia nety ve izany mitatitra resak'olona izany madama a? Ie, i raha ty koa mba miseho an. Oka fara, fa hono aho sy ry Solo? Aha. Iza no nanao an'ity trano kely fivarotana ity ka? Za fa ahoana? Hay, dia an'se manokana izany ity varotra kafe sy mofo ary lasopy ity e? Fa ahoana koa ary izany eritreritr'i ramose izany fa tsy azoko a! Fa ahy manokana ahoana e? Hum, ndao re andeha ry Ndimby a! Any Manjakandriana izany neniko. Ary raha tsy any indray izy ry Fara dia ahoana? Ry neny koa rangahy mandreraka ka! Amin'ny fotoana tena ilana azy izy no tsy hita. Fa hono hoa tompoko, efa mba ela ihany aho nipetraka tato amin'i neny fa tany an-dafy angaha nareo hatramin'izay? F'inona koa nefa ny idiranao amin'izany e? Ka nareo mihitsy ange no mampalahelo e! Raha mba nampilaza ange izao nareo dia tsy nivezivezy toy izao e! Moramora ihany ianao ry Fara rehefa miresaka amin'i Solofo a! Tsy moramora ahoana e? Tsy hitanao angaha za vasobasoany isaky ny miteny ireny e? Ka ny toetranao no mahatonga azy hanao an'ireny ka! Soavina. Ary saika mitombina daholo ange ny teny nataony e! Dia olona tsy misy dikany ery ve no mba hianatra ny anao ato ireny e? Asio fisainana kely ihany ry Fara a! Zatra loatra miresaka amin'ny olona mpanam-bola sy mpanao afera ianao ka voatohana ny amby maha-mpanana anao e! Diniho tsara ange fa fisainana tsotra sy teny mivantana no nataon'i Solofo taminao e! Eny e! Saingy nijery anao tamin'ny maha tambanivohitra azy izy fa tsy tamin'ny maha olona azy. Ii, ianao koa. Izany toetranao izany ange no efa manimba zavatra betsaka amin'ny afera nataontsika e! Tadidinao ilay simenitra saika nahodintsika iny? Hum! Ary ilay kaontenera tany Toamasina? Aoka re izay e! Fa inona izany izao no tokony atao e? An? Ho an'i Manjakandriana ve hitady an'i Neny sa ahoana? Tsy ilaina angamba ny maka any satria manana finday ry Neny tao amin'i Manjakandriana ka aleo antsoina dia vita eo e! Hay! Allô? Neny Torakala? I Dimby ihany re e! Ehe, fa hono hoa, any aminareo ve i Neny? An? Tsy any? Ee, nilaza hoe ho any aminareo mantsy izy any Kioko. Ay ve? Eny ara e. Aa, tsy misy inona ka. Zay zany e, mandra-pihaino ary nenitoa. Dia ahoana? Any ve hono neny e? Efa tamin'ny roa taona hono izy no tamin'ny farany. Le, tsia e! Fa aiza ihany ara le ramatoa iny? Ha, sao dia mba eto an-tanàna ihany hono aho fa miafina e! Dia inona anefa no antony hiafinany e? Hay ve mbola tsy lasa nareo e? Efa saika nandeha ihany re izay ry Ngamera fa niverina namafy an'izany resakareo sy Fary izany. Hay ve? Tsy misy tokony atahoranareo ny tsy fisiany e. Efa voaporofo ankehitriny fa misy lalam-bolamena eo amin'io vato mihevina io. Hay! Ary dia eo am-pitadiavana ny fomba hitrandrahana azy mihitsy izay izao. Ka efa firy izany izao nareo no mahalala an'izany e? Ah, saika efa mahalala an'izany daholo ny olona ety ka. Hay! Ary hono hoa Ngamera, eo amin'ny faritry ny tanin'iza marina moa izy io? Eny hoa. Dry, angaha tsy fantatrareo e? Fa tsy mbola eo amin'ny faritry ny taninareo ve izy io? An? Eo amin'ny taninay? Dry, izany indrindra. Tsy efa ho dimy na enina taona izay no nahazoan'i Neny Mada an'io tany io. Tanim-panjakana mihitsy izy io hatramin'izay. Eny re ry zazah, i Fara no nanadino ka. Efa niresaka momba an'io taminay tokoa Neny ka. Ka izay mihitsy ange no mba niangaviako an'i Madame Fara teo hoe aza dia adinoina aho e. Dia aza manahy ny amin'izany se ry zazah. Ary hahazo tombony be amin'io ange ianareo e! Na dia ny vato fotsiny aza ve tsy efa ohatrinona raha apoaka hakana hanaovana trano e! Marina izany. Dia izay izany ry Ngamira. Efa mazava izany ny amin'iny ka. Eny e! Ary aza manana ahiahy ianao momba ny fikarakarana ny taratasy rehetra e! Za aza ange mba gaga ny amin'ny mbola tsy nitrandrahanareo an'izy io hatramin'izay e! Ef impiry moa aho niresaka tamin'i Neny Mada ny amin'izy io? Fa nanonona ny anaran'i Neny tokoa ianao ry Ingahy Maire a! Rehefa miakatra eny an-tanàna ohatran'izao moa Neny dia amin'ny firy eo ho eo no tafaverina? Izay indray aloha dia tsy fantatro loatra ka! Tsy dia miakatra matetika mantsy izy iny fa angaha tsy hoe any aminareo izy? Mbola any amin'ny rahavaviny any Manjakandriana aloha izy izao e! Ie! Ka izay no anontanianay anao hoe Tokony amin'ny firy izy no tafaverina? Hay ve? Raha ny taksiborosy aty aloha dia any amin'ny valo alina any no farany e. Ka asa raha ho andrinareo? Dia izay izany e. Hiantso any an-trano izay ka raha toa moa ka efa any izy dia iny izay dahy mody. Raha toa kosa moa ka mbola tsy any izy dia mety andrasanay ihany angamba ny fahatongavany ko. Dia izay ry se ry zazah. Raha tsy mihaona tsy mody efa manao veloma e. Ry, saika adinoko. Ity ny laharan'ny findaiko raha toa ka sendra mba tonga alohaloha ihany izy. Eny ary e, voaray ity. Dia mandra-pihaona ary e. Eny ary e. Ary aza atao ela ny fitrandrahana fa mila vola mafy koa ange izao ny kaominintsika e. Marina raha mino mihitsy aho. Fa inona ny tsy inoanao fara? Ohatran'ny tsy hino mihitsy aho fa hay dia natory teo ambony volamena isika hatramin'izay. Fa ity volamena nolazain'ny zanak'i Neny ity ve no tian'i Fara holazaina e? Inona indray e? Tendrombohitra iray manontolo ange ry Kindy e! Azonao moa izany hoe tendrombohitra iray manontolo feno volamena ary dia hatsiaka. Hatsiaka re ry Dindy a! Or fara, or fara. Tandremo re, marina e. Sao mba ho lasa adala tampoka eo ry Tiana. Ho lasa adala ahoana e? Mba moramora ihany lah ny fitana fo. An'iny ange izany e. Dia ity koa ray. Tena misy marina ve aloha izany zavatra izany e? I zanak'i Neny ve dia handainga hoy ianao e? Ary raha ny Neny indray ve tsy antsika ihany koa e? Asa aloha. Raha mandinika ny zava-misy amin'izao fotoana izao aho mantsy lasalasa saina ihany. Eny kotra. Inona indray izao no mahalasa saina anao amin'izany ka? Mbola averiko tsara. Raha misy tokoa ary izany volamena izany, nahoana no tsy naheno an'izany tsika? Iray izay. Ary raha toa ka haneno marina ilay tendrombohitra misy volamena, dia hanaiky ny hizara amintsika an'izany ve Neny? Na ho ela na ho haingana rangahy tsy maintsy ho antsika ihany izany volamena izany a! Dia andry an'i Neny ho faty ve aloha amin'izany harem-be izany? Tandremo ihany hoa ry Fara, marina e! Tsy te hahalala an'izany aho rangaha! Volamena efa eo am-pelatanana izao ve rangaha ko mbola inona ihany? Ary fahatelo farany an! I Neny tsy hita izay misy azy izao, inona ny dikany e? Efa lasa ve izy dahy teo ry Solofo? Efa nandray ny lalana nivoaka ny tanàna aloha ry zareo e! Ka angamba tsy hiverina intsony a! Ka zao ary a! Raha sendra manao tapody fohy eo ry zareo dia aza avela hiditra ato an-trano. Fa tsy te hihaona amin-dry zareo mihitsy ve ianao ity e? Fa inona foana ary no anontanianao ahy an'izany e? Ka tsy azoko mihitsy ka! Ah, mbola ho azonao aoriana kely ao re e! Fa zao a, ndeha ilazao ingahy Mera mba hiviliany aty amiko rehefa mody izy. Azafady indrindra re ry zanaky ny ela raha nanafatra anao aho. Aa, tsy misy tsiny re izany ry Neny Mada a! Fa angaha tokoa dia tena zavatra maika izy izany e? Inona moa no dia hoe maika e? Fa nandalo tany aminao angaha izy mianadahy zanako ireny? Nandalo tao tokoa ry zareo, ary gaga raha naheno fa anareo ny faritra Ambatomiavina. An! Dia nolazainao ve fa misy volamena ao? Dre! Fa maninona? Tsy mety angaha? Mety ka! Tena mety! Fa maninona tokoa izy io raha trandrahana amin'izay ry Neny Mada a! Hein! Sitrana e ange mba misy ristourne ho an'ny commune e! Fa tena mino marina ve ianao fa misy volamena ao e? Vola be ange no mitrandraka an'io e! Ka tsy ianao ihany ve no nilaza an'izany e? An? Ary hitako hoe ho vitan'izy dahy marina ny hitrandraka an'io an! Hay ve efa nilaza ry zareo fa hitrandraka ny volamena ao? Rariny loatra kosa angamba e! Ry Mada. Hum? Fa, fa misy inona marina aminareo mianakavy ireto e? An? Fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany ry Ngamera? Toa tsy te hihaona amin'izy dahy zanakao ianao ny fandraisako izao fihetsika io izao ko. Hay ve eto ihany ianao nefa lazaina fa any Manjakandriana? Hum, tsy saika ho any tokoa aho fa tara taksiborosy. Eo moa izany izy ka. Ny fiaran-janakao ireny tsara tarehy sy matanjaka tsara nefa dia taksiborosy no andehananao. Hay ve e! Mba mila sotry re aho e! Mila sotry? Hum. Fa inona koa no dikan'izany? Hum. Mitady fahasahiranana re e! Aa, aoka aloha ny amin'iny fa Hum. manahoana aloha izao fanomanana ny fety e? Ny fetin'ny taranaka ve? Hum. Ha, mandeha tsara ka! Angamba mba ho avy aty ny lehiben'ny faritra amin'io ko! Tena tsara izany! Dia mba ho hitany eo amin'izay ny zava-bitantsika eto amin'ny tanindrazantsika ity. Ka eo indrindra no misy zavatra manahirana kely ako. Hum, fa inona indray hono izato manahirana ny zanaky ny ela e? Fa le lycée re ry neny Mada a! Na ny toerana hanorenany azy aza mbola tsy hitako. Dia ahoana tokoa no hialanao amin'izany eo amin'ingahy lehiben'ny faritra? Ny lehiben'ny faritra eo ihany fa ingahy minisitry ny fanabeazam-pirenena izao no tsy hita izay ho lazaina aminy ko. Eny tokoa, efa nolazainao tamiko mihitsy aloha izany e! Tsy hoe hiverina ny vola raha tsy ampiasaina dia mety tsy hahazo fanampiana intsony isika. Izay indrindra. Raha izany, izao e, io ny tany ao Ambanivaratra, raiso dia anoreno an'izany lycée izany. An? A. Hum, izay e! Ahoana tsara hoe ry neny Mada a? Zanaky ny ela koa. Fa ianao ve marenina e? Eii, oka re zay ry zanaky ny ela. Na izany aza dia mampihetsi-po izao ataonao izao ry neny Mada. Efa tany telo ange izao no nomenao ny firaisana e! Marina tsy hanaovana tsangambato eo afovoan'ny tanàna ianao ity? Tandremo a! Tandremo ny zavatra tahaka izany. Aa, ary avelao ho any izany fa ho setriny kosa dia izao. Misy zavatra roa angatahako aminao. Ity, lazao re ry Neny Mada fa atao tena atao an! Izao ary, voalohany a, dia rahampitso dia rahampitso ihany dia fefeo io tany io ary ataovy izay ahafantarana fa efa lasan'ny firaisana. Ary rahampitso dia rahampitso ihany koa dia antsoy amin'ny finday izy dahy zanako ary ilazao fa tratran'ny lozam-pifamoivozana aho ka tsy mahatsiaro tena any amin'ny hopitaly Ravoahangy Andrianavalona ao amin'ny efitra 883 hoe. Ah! Tratran'ny lozam-pi. Fa, fa ahoana? tena tsy azoko. Ka tsy ho azonao mihitsy e! Tanterao fotsiny izany. Ka raha tonga aty izy dahy hilaza fa mandainga aho, dia inona no havaliko? Izany ve dia tsy ho hainao ny miala amin'izany e? Lazao fotsiny ohatra hoe nanafina laharana ilay niantso anao. Hay, izany efitra 883 izany ange ka tsy misy akory e! Fantatro. Ka. Aingitraingitry ny aty re izany e! Tena ahoana ry Dimby a? Hitanao ihany ve neny? Ka na le efitra 883 aza ange tsy misy akory e. Hum. Ary sao dia mba diso fiheno ary zanak'i Nely e? Efa namerina niantso azy koa aho e. Nefa dia nolazainy fa naverin'le olona indroa mihitsy io laharan'ny efitra io. Ary sao dia efa any amin'ny tranom-paty kosa ary e? Ka na ny tao amin'ny triage aza ange nilaza fa tsy nisy tra-dozam-pifamoivozana izany omaly e. Hum! Sao dia mba manao sangy ratsy kosa ry zanak'i Nely e? Zavatra toy izany ve ry Fara dia hanaovana sangy ratsy e? Asa ko! Mihatra aman'aina ange izany e! Fa ny ahiako fotsiny dia ity. An? Sao dia ny anaran'ny hopitaly ara no diso? Ka raha izany indray ary dia ndeha iza ary tsika dahy dia samy hitety an'ireo hopitaly eto an-tanàna e! Andao ary e! Hum? Nefa ny fotoana ity efa atomotra ihany ko! Efa tsorany koa nefa ny antso. Ka inona ary anao tao e? I Neny ihany e! Raha tsy hita Neny tsisy zavatra ho vanona eto. Ary raha handeha ary ilazana aloha cousin Paul e! Hoe tsy hita ve Neny? Ny fandehan-javatra rehetra mihitsy re no lazaina aminy e! Aa! Mandehana ary ianao milaza aminy fa za mbola hitady an'i Neny ka! Ary tsy mety ho hita ve ny laharan'ilay finday niantso anao ry Ngamera? Saika tsy noraisiko mihitsy ange le niantso fa noho izy naverimberina dia voatery nandray ihany aho. Fa nahoana ka? Ka nafeniny ange le laharana e! Ah! Fa tena tsy any amin'ny hopitaly tokoa ve i Neny Mada e? Voalohany aloha ry Ngamera dia tsy misy izany efitra 883 izany. Ary efa tapitra noteteziko ny hopitaly tao Antananarivo fa tsy nisy an'izay Neny izay akory e! Fa hono hoa, Hum? Lehilahy sa vehivavy aloha ilay niantso anao e? Lehilahy kosa aloha e! Ary ny tena mahagaga ahy ange dia nahoana no aty amiko izy no niantso sady miteny hoe lazao ny zanak'i Ramatoa Ramada fa tratran'ny lozam-pifamoivoizana izy ary eny amin'ny hopitaly Ravoahangy Andrianavalona ao amin'ny efitra 883. Ary dia naveriny indroa mihitsy ilay hoe efitra 883. Humm! Tena mba lalina izany ity. Iza ary izany manao sangy ratsy aminay izany ka? Fa angaha mbola tsy nifankahita nareo telo mianaka hatramin'izao e? Ka eo mihitsy anie no mahalasa saina ahy e! I Neny toa mandositra anay izany nefa misy zavatra tiany ilana azy maika ange ry Ngamera e! Ary sao dia ity Solofo ity ara no manao an'izao zavatra izao ka! Solofo ve? Hum! Za mino fa tsy mahavita an'izany le io e! Tsy manana tsy haiko akory ange izy io e! Fa na izaho koa aza ange ry Dimby mba lasa saina ny aminareo telo mianaka ireto e! Fa inona no maha lasa saina anao ry zanak'i Nela? Izao e! Hum? Ny hoe sangy ratsy aloha an! Dia toa tsy dia inoako loatra fa any amin'i Neny Mada no maha lasa ny eritreritro. Hoe ahoana? Sa efa nisy zavatra nolazainy anao ka? Sao kosa ary mba misy zavatra tian'i Neny Mada hampitaina aminareo mianadahy a? Efa niserana tao an-tsaiko koa nge izany ry zanak'i Nely e! Neny, Neny ô, any indray ny fiaran'ny Mse Dimby. Efa nampoiziko izany e! Izao ry Solofo a, ho any amin-dRazery aho, ary raha manontany azy dia lazao fa mbola tsy tonga aho. Ka ingahy Mera teto omaly hariva iny ve izao tsy nilaza hoe eto ihany ianao e? Tsy hilaza an'izany zanaky ny ela e! Dia ahoana ny sakafon'i Neny? Tsia, aza miahy any amin'izany ianao e! Ary tandremo an! Tsy miova ny hafatro. Tsy manana finday aho, tsy mahazo miantso na mankany amiko ianao n'inon'inona zava-mitranga. Any Manjakandriana no fantatrao fa nandehanako. Mazava? Dia ampandrosoina ve izy raha. Ampandrosoy e, dia avelao hiandry eo. Asa re ry Dimby fa toa. marina ny tenin'i Se teo hoe toa miafina anareo mianadahy ny reninareo. Ny antony anefa no tsy fantatro. Mba lazao ary aloha ny antony mahatonga anao hieritreritra an'izany e! Tsotra ihany ka. Faran'ny taona ange izao e! Ary mifanatona ny zanaka sy ny ray aman-dreny amin'ny fotoana toy izao. Nefa ny anareo ity toy ny reninareo indray no tsy te hihaona aminareo. Ao kosa angamba ny antony ka. Marina izany tenin'i Ze izany. Ao ny antony ary avy amin'iny izany e! Izay indrindra. Ary raha ny fandraisako azy an, dia misy alahelon'ny reninareo na tsy hafaliany aminareo ô! Tsy hoe te hisikotra ny tsiambaratelon'ny fianakavianareo aho fa saino ihany izany e! Inona tsy moa no anafenana an'izany ry zanaky ny ela? Ary za mino fa mahalala zavatra ihany koa se saingy tsy te hilaza. Ko maninona moa raha tsorina izay mba fantatry se momba anay e? Ny zavatra manaitra aloha dia ny fanoloran'i Neny Mada ny taninareo ho an'ny firaisana. Ny taninareo ao Ambaniavaratra izao dia vao natolony indray hanorenana ny lycée ho an'ny firaisana Ambatomihevina. An? Ny ny tao Ambaniavaratra hoe? Fa ahoana e? Aiza moa no ahafantarako an'izany ry se a? Ie, ty e. Maty aho marina. Ho very aho. Ho very aho zanaky ny ela. Tena very mihitsy. Fa, fa very ahoana se ry Dimby a? Very aho e, very aho. Ah, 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 ok aloha ry Dimby a. Ah, mitonia aloha se a. Fa misy inona? Mitonia aloha se hoa. Ah. Zao se ry zanaky ny ela. Eh? Hasoparana ve? Ny fananarana ve? Ahatapity ve? Tsy haiko intsony e. Eh, marina ny tenin'i se hoe izao no fotoana mba hifanatonan'ny zanaka sy ny ray aman-dreny. Fa mba oviana tokoa moa izay mianadahy mba nanatona an'i Neny tamin'ny fotoana toy izao e? Valo? Sivy? Eny e, folo taona lasa angamba izay. Azon'i se tsara? Folo taona lasa izay. Efa fantatro e, tsy ao neny. Ka haninona ity ianao? Ah, Zolo, mba afaka miresaka amin'i se ve za ry Solofo e? Ka zao indrindra ange no tena mandeha ny tsenako e! Jereo ry tolona. Eny ary e! Tsy maninona fa hiandry izay fotoana mampalalaka an'i Sia saingy mba afaka miandry ao an-trano ve? Maninona moa? Tsy tranonareo ihany ve ity e? Misaotra ry Sia. Nakatoko mihitsy ny tsena ry Monsieur Dimby e! Ka inona ary no azontsika resahana e? Eh, misaotra an'i Sia ry Solofo. Eny e, fa aza atao ela loatra kosa ny resaka fa rehefa afaka kelikely eo dia efa hirava ny mpianatra ka. Ary mandeha tsara ihany ve aloha ny varotrareo mianaka ka? Azo iainana tsara ihany aloha e. Ny mipetra-potsiny ihany ange no mahantra e. Ary ny marivo salosana no azon'ny sasany amin'ny hoe mahantra ny vahoaka. Za indray sesy nitsangan-kevitra se a! Zany ny fianarana azoko tamin'i Neny. Hay, fa firy taona marina moa niarahanareo sy Neny nipetraka ka? Humm, efa fito taona angamba izay na valo. Hay, Dia inona avy ary no nampianarin'i Neny an'se? Angaha izany ramose azo tanisaina fotsiny amin'izao a! Eo amin'ny fomba fiainana andavanandro ihany no ahatsapana an'izany, sa tsy marina izany e? Eh, tena izay no izy. Fa hono hoa, mikarama izany se ato? Ho inona moa ny vola raha ny fitiavan'i Neny efa betsaka e? Ho inona moa ny vola raha ny fitiavan'i Neny efa betsaka? Marina izany ry se a! Tena miaiky aho. Tena resin'i se aho marina e! Resy? Fa resy ahoana ramose? Ah, avelao any izany e. Tena loza. Loza inona e? Ha? Nisy inona tany? Hita ve neny? Inona koa izay neny e? I cousin Paul no tsy lany eo amin'ny filan-kevi-pitantanana intsony. Ay. Ay, ka ahoana indray e? Ohatry ny tsy mahataitra anao ange izany e! Fa aiza aloha Neny e? Ka tsy hainao ihany ve ny nasaina nitady azy e? Zao ry Fara, andao aloha tsika hikaroka an'i Neny. Ary hono aho, tsy mbola niantso anao ve Fatsoralia? Inona koa ny hiraharahiana an'izay Fatsoralia ihany e? Hoy e! I Neny izao no mahamaika. Andraso aloha ry Dimby a! Fa misy inona aloha e? Toa tsy. dia taitaitra loatra intsony ange ianao izany e! Marina izany. Tsara angamba raha mankany amin'ny zakany. Tsara angamba raha mankany amin'ny zanak'i Nely tsika aloha. Ho any amin'ny zanak'i Nely? Eny e! Hay, momba an'ilay resaka volamena ve? Andao aloha ho any dia ho hita eo ihany e! Oka aloha ry Dimby a! Misy zavatra tsy mazava amiko anie izany e! Ianao toa tsy mihontsina akory no nilazako fa tsy lany ao amin'ny filan-kevi-pitantanana intsony Cousin Paul. Dia inona koa no iraharahiana an'izay fatsoralia hoy ianao teo? Fa misy inona marina e? Maninona no any amin'ny zanak'i Neny tsika? Fara, nomen'i Neny ny kaominina hanorenana, nomen'i Neny ny kaominina hanorenana lycée anie ny tany ao ambany avaratra e! An! Eo a! Ahoana tsara hoe ry Dimby? Nomen'i Neny ny kaominina indray? Andriamanitra ô! Fa dia loza inona mahazo an'ilay ramatoa iny e? Vehivavy tsy vanona mihitsy e! Oka aloha, io indray ianao fa hanomboka. Ka tsy manaiky an'izany kosa ary Dimby a! Laviko izany e! Tsy ekeko! Ary ataoko mahita iny Neny iny androany! Izany kay no antony andosirany antsika ohatran'izao? Afaka mba hiresahana ary ve aloha ianao e? Inona no mbola ho resahana afa-tsy izany e? Dia tany telo be izao ve rangahy? Tena tsy mieritreritra ny zanany mihitsy ilay ramatoa iny ka. Fa tena mino ve izany fara fa izany no antony tsy ahitana an'i Neny toy izao ka? Tsinona indray e! An? Ary mba oviana moa ianao io no nahita an'i Neny farany? Tsinona koa nefa ny idiran'izany fanontanianao izany e! Ary inona no mba fanomezana nomenao an'i Neny tao anatin'ny folo taona? Mba lazao kely hoe. Fanomezana? Eny oa! Hitanao izany e! Folo taona! Azonao? N'inona e? Folo taona ianao tsy nijery an'i Neny. Tao anatin'izay anefa ianao inona no tsy azonao? Eny hatramin'ny fiara matanjaka sy tsara tarehy aza. Nefa izao indray dia tonga ianao tsy hanome fa mbola haka ny tany ny amidy amin'ny fatsoralia. Mba rariny kosa ve izany ry farany? Ka. Aa, avelako aloha ianao hisaina kely an'izany. Any amin'ny zanaky ny ela miandry anao e. Solofo a! Fa maninona aty ianao? Tsy efa nafarako ve ianao fa tsy mahazo manatona ahy e? Dia tsy haiko intsony re ry Neny a! Tonga niresaka tamiko Monsieur Dimby. Hein, dia inona ny resakareo? Tsy dia nisy resaka firy ange fa hoy izy hoe resin'i se aho. Tena resin'i se. Andraso aloha Solofo a! Resinao tamin'iny ny Dimby? Dia tsy haiko re ry Neny fa hitako nanganohano ny ranomasiny a! Hay ve e! Eny ary e! Mandàna miverina amin'izay sao manaraka anao aty izy. Dia tena marina tokoa ve ry zanak'i Nena fa nomen'i Neny ny firaisana indray ny tany eo ambany avaratra e? Marina izany e! Andriamatoa! Angaha tsy niera taminareo izy rehefa nanome ireny tany ireny? Tsy niera izany izy e! Tonga dia omeny eny Befahatany any fotsiny. Ka manan-kevitra ny hisintona ny tany angaha nareo? Raha izaho aloha dia izay mihitsy no ataoko e! Raha ny lalàna mantsy dia ataoko fa ny zanaka no mpandova voalohany ny harena navelan'ny ray, ary any amin'ny laharana fahasivy vao misy ny vady. Ok aloha ry Fara, dia tena mihevitra mihitsy ve ianao fa tsy meloka eo anatrehan'i Neny? Io indray Dimby a! Tsy asiana fihetseham-po izany rangaha a! Rehefa rariny dia rariny. Fa ny nataonao tamin'i Neny ireny angaha mba rariny ka? Efa samy olon-dehibe ange izao e! Samy miaro ny tenany. Raha izany dia aza manantena ny hahita an'i Neny intsony ianao. Fa ahoana? Ka tsy efa tapa-bolana mahery moa ianao izao hikaroka fa tsy nahita? Azafady kely ange ry Zda a! Raha handray fitenenana aho. Matoa tsy nety nifankahita taminareo i Neny Mada dia mino aho fa misy hafatra tiany hampitaina aminareo, izany hoe mipetraka amin'ny maha ray aman-dreny hatrany izy fa tsy hoe akory resaka lova. Izay aloha no mba fandraisako an'izao zava-misy izao e! Izay indrindra manko, ary aza adinoina fa reny ange izy fa tsy ray e! Fantatsika fa ny reny malefaka noho ny ray. Ny anah aloha fitezana no andraisako an'izao fihetsik'i Neny izao e! Fa ho tezaina ahoana indray ary tsika e? Ah, izao no izy ry Madame Fara a! Sanatria tsy zazakely i Neny Mada, manana ny antony izy, matoa tsy mety mihaona aminareo toy izao, ka ka raha tsy fitaizana no ataony, Dia angamba famaizana anareo? Ka tsotra ny teniko e! Dia sahanao ve ny hanohitra ny reninao n'inon'inona antony? Manampy an'izany ry Fara, mba mandiniha tena ihany re e! Mety mba mangetaheta anao nge Neny e! Araka ny efa nolazain'ny zanak'i Nela tamiko, ny fotoana toy izao dia Noely sy ny taom-baovao no fiarahan'ny fianakaviana amangian'ny zanaky ny ray aman-dreny. Nefa mba taiza ianao nandritry ny folo taona ary taiza i Neny? Navelantsika irery izy nandritra ny folo taona. Ka tsy rariny ve raha mitambitamby fitia amintsika toy izao izy? Ekeko ange izany e! Fa ahoana kosa ny momba an'ireo tany nozarazarain'ny be fahatany ireo ka? Marina ny anao e! Kanefa tsy tokony hanameloka avy hatrany ianao fa mila miresaka aloha tsika. Izany hoe tokony hanazava izy fa aza dia melohana avy hatrany. Mbola tsy tonga ve ry Neny? Ka tsy hoe any Manjakandriana ve izy e? Ary dia tsy fantatra mihitsy ve ny fotoana hiverenany izany e? Efa nilaza taminareo ange aho fa vita taom-baovao izy matetika rehefa tahaka an'izao vao miverina e! Mampalahelo ihany izany ry se a! Nefa dia mba te hifaly miaraka aminy izay amin'ity faran'ny taona ity. Fa izy miala eto isan-taona io angaha moa tsy maka aminareo ka? Tsorina amin'i se aloha fa dia efa ela ange izahay no tsy nihaona taminy e! Hay ve e! Fa mankaiza fotsiny ary izy amin'ireny fotoana ireny? Ka izay mihitsy no mba anontaniana an'i Solofoko. Tsy mba fantatr'i Solofo ve hoe mankaiza izy amin'ireny? Na koa mba misy tsipaliteny mba ahafantaran'i se ny toerana alehany ve rehefa tahaka izany? Ny zava-misy aloha dia manembona anareo foana Neny e! Ary matetika izy mitantara ny ditraditra kelinareo. Ahoana tsara hoe ry Solofo? Izany hoa, matetika hono no tsy ampy sakafo nareo ka mahavatra tsy mihinana izy fa omeny anareo mianadahy ny vary fari-bodiny kapoaka sisa. Ny varotra voanjo sy voamadilo moa tsy dia nandeha loatra. Na dia ny kitay andrahoana sakafo aza toa hoe fako eny amoron-drano ny tsipon'ny miseho biby. Tomany Neny ny tantaran'izany ary fiteniny matetika ny hoe soa fa tafarina ihany izy dahy ankehitriny. Izany ve no mba ahatsiarovan'i Neny anay? Fa raha tsy diso aho dia toa hoe eny Andohalo eny ny tranon'i Madame Fara ary eny Ambatomainty eny ny an'i Monsieur Dimby. Ha! Fa ahoana no ahafantaran'i Neny ny tranonay nefa izy mbola tsy nandia ny tokonanay akory? An an, diso ianao angamba Madame Fara a! Moa tsy Beby ny anaran'ny zanakao ary Ihary ny an'i Monsieur Dimby? An? Ary isaky miverina avy any aminareo Neny dia mitondra akanjo na kiraro avy any. Fa, fa taiza hono no nahafantarany an'izany rehetra izany e? Dia tsy haiko aloha e! Manina dia manina mafy anareo ange Neny e! Ohatran'ny tsy niteraka ary Solofo hoy izy matetika. Ah, sao dia any aminay tokoa ary izy amin'izao fotoana izao e? Sa. Dia tsy fantatro tompoko. Fa mba avereno kely ny nahatonga an'i Silia hipetraka amin'iny ato ka. Tsotra ange ilay izy e! Tsy nanam-bola hanaramana ampatsaka rano izy dia izy mihitsy no nidina tany am-patsakana ary nisy lafaka ka nianjera. Sady vaky ny siny tamin'izay no kotsan-drano izy dia izaho no nanampy azy. Dia nifanampy teny izahay mianaka ary izao hitanareo ankehitriny izao. Dia izany izany ny zava-misy ry Fara raha mikasika an'i Neny e. Dia ahoana ny atao? Eny e. Tsy hitako izay atao ka. Aza adinoina anefa fa efa totoafo ny antson'ny Fatsoralia a. Nefa ny tany tokony homena azy izany no nomen'i Neny an'Ambatomiheviny indray. Fantatro ange izany e. Nefa raha izaho aloha dia aleoko Neny hita ka. Ka vao mainka hanao ahoana anefa ny alahelony raha mahita antsika korontanin'ny Fatsoralia eto isan'andro e. Maninona moa raha mba manao faran'ny taona miaraka amin'i Neny tsika amin'ity indray mandeha ity? Tsy tadidinao nga isika telo mianaka kely indray faran'ny taona tsy nanam-bola hividianana pétrole atao jiro dia voatery natory aloha ka hirahira no niarahana natao tao anatin'ny haizina nefa tsy naharitra misasak'alina akory dia efa resy toa. Eny e, miverina ato an-tsaiko tsikelikely ange ireny ry Dimby e. Fa ny mampanahy ahy ange dia ity fahasahiranantsika amin'ny fahatsoralia sy ny sisa ity e. Indrindra hoa mantsy ianao tsy tafiditra ho mpikambana ao filan-kevi-pitantanana intsony ange hoa Cousin Paul e. Aa, mba miangavy re ry Fara. Ny fahasahiranana ange ka tsy miala amin'ny olombelona e. Andeha ho tadiaviny Neny dia ho entina any amintsika. Neny Mada, fa taiza ihany ianao e? Izy dahy ange mikaroka anao e! Efa fantatro re e! Hein? Dia nanao ahoana ny fitrandrahana ny volamena etsy Ambatomihevina? Eh, angaha nisy niresahana an'izany indray e? Ny fandresen-dahatra amin'i Madame Fara no tena nafotaka teto ka. Hum? Fandresen-dahatra? Fandresena lahatra ahoana Fara? Manenina ny toetrany taminao i Monsieur Dimby e! Hum? Fa i Madame Fara kosa mbola mifikitra amin'ny afera. Fantatrao amin'izay izany ny toetran'ny zanako an! Tsy hadalako ange ry zanaky ny ela tsy nijery azy ireo nandritry ny folo taona e! Mba azonao an-tsaina moa izany hoe tsy noraharahian'ny zanaka naterakao nandritry ny folo taona? Hiteny angamba ianao fa hoe diso aho. Nefa inona intsony moa no azoko atao? Amin'izay olona efa mikiribiby amin'ny fitiavan-tena? Izany le hoe manabe olona hoy ianao? Hum. Na izy ho tia tena, na ho tia namana? Azonao tsara fa ity ny antony nahatongavako ry zanaky ny ela. Eh? Indro, indro omeko anao ny taratasy rehetra mikasika ny tany hanaovana ny lycée ho an'ny taranaka eto Ambatomihevina. Karakarao any, ka rehefa atao ny sonia dia apetrso fotsiny aho. Eo indrindra isika izao. I Madame Farany ohatran'ny tsy dia mankasitraka ny nanomezanao ny firaisana ireo tany telo ireo. Hay ve e! Eny e! No hita eo ihany izany. Ah, izay ary aloha fa lasa aho e! Neny Mada, ok izay e! Mitady anao ny zanakao. Iza izao ô? Zay e! Fara ihany e! Neny a! Dimy sy fara hono, dia inona ny atao? Voay! Mandrosoa nareo. Misaotra. Manao inona Neny? Hanao inona aty nareo? Haka anao izay mba hiaraka hifety aminay ry Neny a! Hiaraka hifety aminareo? Mba hafa indray izay ko! Folo taona ianareo dahy tsy nahalala akory nefa ankehitriny hivarotra ny tany amin'ny fatsoralia nareo dia hoe haka hiaraka hifety aminareo? Sao dia mba diso adiresy lahy nareo. Fa nahoana tokoa moa no omenao ny firaisana ny lovanay e? Lovan'iza tsara hoe ry Fara? Lovanay e! Lovan'i Dada. Moramora ianao ry Fara, tsy misy lovan-drainao izany eto fa lovako. Azonao izany? Lovako, ary eo. Ary azoko atao amin'izay tiako hanaovana azy. Azoko atao izany satria ahy manokana fa tsy misy andrainareo izany. Fa oviana koa ny reny no manana zo alohan'ny zanaka raha hivarotra tany e? Huh! Fa firy taona moa ianao io no niala teto am-pelatanako e? Ary inona marina no mba fantatrao momba ny resaka lova? Vehivavy tia tena, tia voninahitra ianao e! Te hahazo dera sy voninahitra eto an-tanàna dia zarazaraina ny tany, tsy mba mahalala mitsinjo zanaka akory. Misy marina ny teninao ry Fara. Ny taniko tokoa tsy amidiko amin'ny vahiny ary tsy hanaovako afera fa aleoko omeko ny zana-bahoaka hanasoavako azy. Ary ny ahy omeko maimaimpoana fa tsy amidy. Fa raha zanaka indray dia izay zaza efa nanadino ny reny sy efa lomorin'ny afera ve? Miseho mahavita tena? Eh! Mitonia nareo mianaka e! Ka mandreraka e! Diso ianao ry Fara a! Tany neny madiodio tokoa io nomen'ny firaisana io. Fa azo madiodio ahoana koa reo ry biby a! Niresaka an'izany tokoa za sy zanak'i Nela ary nampisehony ahy ny taratasy rehetra momba ny tany nomen'i Neny. Hein? An'i Neny ireo tany ireo. Ha! Dia ahoana izany ny momba antsika? Fa hono ary Fara, i Neny ve no nanary antsika sa itsika no nanary an'i Neny? Hein? Zao no izy ry Neny a! Mifona aminao izahay. Diso tia tena re izahay e! Mba tadidinareo ihany ve moa ny anaran'ity tanintsika ity? Ary fantatrareo tsara ny tena dikany? Mievina ny tany amin'ny ataonareo. Afera sy fanambakana ve no ivelomana? Fahafantaran'olona sy fanaparam-pahefana no itokiana? Ha! Ireo olona tsy mba manana an'izany izao mba ahoana? Amidy koa ny tany tokony mba hahasoa azy? Ary tadidio fa niainga tamin'ny tsy misy koa ange ianareo minadahy e! Ka noheverina fa mba nety re ry Neny dia. Diso fanantenana taminareo aho rankizy ary malahelo ny amin'izany. N'inon'inona fahatrana sy tsy fananana, ny tanindrazana tsy mba amidy. Ny mpiray tanindrazana tsy ambakaina. Masina ange ity tany ity e! Aza manorina harena eo ambonin'ny alahelon'ny olona re e! Ampy angamba izay fa mahazo mody amin'izay nareo. Dia tsy ho any an-trano izany ianao? Ho any an-tranonareo ve? Ha! Za ange ka efa mankany aminareo foana saingy variana loatra amin'ny aferanareo nareo ka tsy mahatsikaritra ny fandalovako e! Nareo manadany nanary ahy fa i Beby sy ary zanakareo tsy mahafoy. Ary dia mampitandrina anareo dion'izao koa aho fa harian'ireo zanakareo ireo toy ny nanarianareo ahy koa ianareo. Fa nahoana no atakalo vola aman-karena ny taranaka e? Fa atakalo harena ahoana ary ry Neny a? Moa tsy ho azy ireo moa no ikikiranay toy izao? Masina ny tokantrano anaka. Noho izany, Tokony fihariana vanona sy mendrika no hamelomanareo azy fa tsy halatra sy fanararaotana. Satria na ho ela na ho haingana dia ho fantatry ny ankizy izany ary hataony koa. Dia aiza no hisy taranaka vanona amin'izany e? Hum. Dia izany ve no ahafantaranao ny momba anay e? Ianao io indrindra ry Fara. Moa tsy efa manomboka ho sahirana ianao amin'ny fitaizana an'i Beby zanakao? Ankizy kely vao sivy taona iny ve dia efa tsy hitanao intsony izay hitenenana azy? Ady lova aty amiko ny mahamay anao. Fa angaha rehefa hoe alefa mianatra any an-dafy ny ankizy dia ho lasa olom-banona ho azy eo? Eny e, marina izany e. Mifona re ry Neny a. Ka izao no izy e. Aoka ho tsoriko aminareo manadahy fa raha ianareo dia efa nafoiko. Koa raha te hitsena ny taona vaovao miaraka amiko ianareo dia andeha alao ny vady aman-janakareo, indrindra ny zafikeliko. Ndry! Maninona anefa raha ianao no tonga dia mankany aminay e? Hitanao sahady izany e! Hatramin'izy ity, hahareny angaha ity? Marina ny an'i Neny ry Fara a! Ato ny tranontsika na dia mavomavo aza. Io ny renintsika na dia mahantra aza. Ary efa nangina ela loatra ity trano ity ka rariny angamba raha mba hafanaina amin'izay e! Eny e! Resy lahatra ry Neny a! Mamelà ahy re ry Neny ô! Tsy havelanay ho irery intsony ianao ry Neny a! Ary ho tsenaintsika amin'ny fifankatiavana sy fanajana ity taona ho avy ity. Izany mihitsy. Manakasina ny tanindrazana ry Zimenadahy ka aza amidimidy izany. Manakasina ny razana ka aza atao izay hampihevina azy. Ary manakasina ianareo ray aman-dreny ka aza mivarilavo manome ohatra ratsy ny ankizy. Ary manakasina koa neninay ka ho tiavinay amin'izay e. Izay mihitsy neny a. Misaotra anaka. Ary andeha aloha ny vady aman-janakareo fa hitsena ny taona vaovao tsika. Sa tsy izany e? Marina mihitsy izany ry Neny e. Zay izany. Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Ambatomihevina. Solofo José. Mémé. Alain. Sophie. Faly. No namelona ny tantara. Nandray feo. Tsiortix Randrianarisoa. Manatontosa. Sophie Ravelomanantsoa.